Fahasalamana kosa dia nifarana omaly ny andron'ny vaksiny iadiana amin'ny lefankozatra polio isika hanomboka ny alatsinainy izao indray nefa ny ady lehibe zany ny ho an'ny herinandron'ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza izy ity dia natao indrindra ho natsarana ny tontolon'ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza izay isan'ny marefo indrindra ary tokony araha maso akaiky ny fahasalamana. Ny volana oktobra 2024 no nisy trangana polio farany teto Madagasikara. Mbola mitohy hatrany anefa ny ady atao amin'ny lefankozatra. Mitohy hatrany ihany koa ny ezaka ataon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ny mpiara-miombon'antoka amin'ny fanafonana izany tanteraka. Ao aorian'ity hetsika fanamafisana ny andron'ny vaksiny ity, ny ady atao amin'ny polio dia isy ny tombana ho tanterahan'ny OMS amin'ny volana Jolay 2024 iny, hijerena ny ezaka efa vita sy mety ho toy ny hetsika ho tanterahana. Zany vita fa naomby ihany ny zavatra nataontsika hatramin'izao nefa na dia naomby ala dia tsy maintsy raha mbola misy zaza tsy vita vaksiny dia mbola azonazany hoe moa zao tatao ampiaramonina izy azany tsy maintsy anaovana isaka ny enimbolana an'izao maintana vaksination dia toika ohatra ny aretinareta rehefa tsy manao vaksiny anao ka raha tonga le dia amin'ny fotoana zany raha tsika fon'Andriamanitra dia misy évaluation indray misy ataontsika hoe jerena ezaka izay hitantsika teto Ho an'ny tao amin'ny commune Mahantsinjo dia ny fiaraha-mienta ny mpiasan'ny fahasalamana. Niaraka tamin'ireo sefo-fokontany ny commune ary ny tangalamena tao an-tanàna no nampahomby ny hetsika ara-pahasalamana nataon'izy ireo indrindra fa ny vaksiny. Fa ela moa ilay sensibilisation satria ilay vaksiny niemitra foana. Izay zany miara-miasa amin'ny AC, ny sefo-fokontany, ny tangalamena, ilay olona maventy reny, dia ilay taty aminay zao tamin'ity taona ity somary miakatra kely ilay taham-pahavitrihana satria eo amin'ny par mois zany zay mahazo eo amin'ny 40 jeunes, 10 par semaine. Ny tsy fandriam-pahalemana isan'ny mampanano sarotra ny fianatanterahindreo mpiasa ny fahasalamana ao amin'ny commune Tanimbary ny asany izany saingy miezaka hatrany izy ireo mitady vahaolana. Fa isan'ny mitaky fandresen-dahatra sy fampafantarana ny olona ihany koa ny antony amerimberenana ny vaksiny ampazoto ireo ray aman-dreny. Dia miezaka mamany olana miaraka amin'ny sefo-fokontany izay mitady ny force militaire miaraka amin'ny AC maka vaksiny sy mandeha manatitra ny AC. Dia eo koa ny efa manana mpitondra lakana mahay izay mitondra ny AC mamaky ny reny zany koka. Fa tany amin'ny distrikan'ny Maheva tanàna kosa no nanatanterahana ny hetsika fanokafana ny andron'ny vaksiny sy ny herinandron'ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza andiany 17 izay hanomboka amin'ny alatsinainy 1 volana desambra izao ary tsy farana ratsy ny 15 volana desambra manirana ny nosy.